Akasitrana hatrany ianao manjo ny fahitalavitra TV manatitra ny aravandray tompoko lahy sy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra amin'ity alina ity. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly voalohan'ny volana Novambra ny fivoriam-be ny firenena mikambana andiniana momba ny fiovaovan'ny toetrandro andiany fa 4 na ny COP26 izay totsaina ny Glasgow any Écosse. Anisany mandray anjara amin'izany ny délégation malagasy izay tarihany filoham-pirenena Andry Rajoelina. Tati-baovao hatrany miaraka amin'ny Volavy Ravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Firenena hatrany amin'ny 710 izay nanosony ny fifanarahana lasitra ny firenena mikambana momba ny fiovaovan'ny toetrandro no mandray anjara amin'ity fivoriana ity. Ho an'i Madagasikara dia ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no mitarika ny délégation malagasy izay misy ny ministra ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovanjafy Bomiavy Raharmirina. Atao anatin'ity fionana iraisam-pirenena ity ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia nandray anjara amin'ny hetsika Action and Solidarity the Critical Decade izay notarihan'ny Prime Ministre Britannique Boris Johnson ary nandraisany filoham-panjakana hatrany amin'ny 30 anjara. Fotoana izay nafahan'ny filoham-pirenena malagasy nampahafantatra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena momba ny Madagasikara izay mitahiry ny 5 isanjato ny zavaboary eran'izao tontolo izao ala ary zavaboary malagasy mandray anjara betsaka amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro amin'ny alalan'ny fisintonana ny entona mangeja hafanana. Sont comme les sables mouvants détruit par l'homme et disparaît petit à petit et se transforme en désert. Pour cela, il nous faut agir vite et d'être solidaires. Madagascar représente 5% de la biodiversité mondiale. Essentiellement constituée de forêts, cette biodiversité contribue activement à la lutte contre le changement climatique en captant une bonne partie des émissions de gaz à effet de serre au niveau mondial. Et pourtant, cette écosystème unique qui abrite des espèces endémiques de faune et de flore est aujourd'hui en péril. En effet, les forêts sont les poumons de notre planète et aujourd'hui, le patrimoine forestier mondial se trouve en Amérique latine et en Afrique. Pourtant, ces territoires, et plus particulièrement l'Afrique et Madagascar, subissent une déforestation à grande vitesse et rapide. Miaringana nefa ny ala malagasy ny fanaovana kitay sy arina fandrehatra no tena mahatonga izay faripahan'ny ala izay. Arina hatrany amin'ny 5 sy 4 tonna isan-taona no ilain'i Madagasikara amin'izany. Tombanana ho ala hatrany amin'ny 1 hektara no simba ny fianakaviany iray entina andrahoana sakafo. Manoloana io vahaolana nambaran'ny filoham-pirenena malagasy ny fidirana amin'ny fampiasana ny angovo azo voazana. Anisan'izany ny fampiasana ny entona azo avy amin'ny bioéthanol entina iarovana ny ala. Nambarany tamin'ity fionana ity fa famatsiam-bola hatrany amin'ny $10,000 no ilaina entina hanomezana angovo amin'ny tokantrano malagasy 10 tapitrisa. En effet, 90% des ménages africains utilisent du bois de chauffe pour faire cuire leur alimentation. Pour obtenir 10 kg de charbon, il faut 100 kg de bois. Ainsi, chaque année, une famille détruit 1 hectare de forêt afin de subvenir à ses besoins en énergie. Comment stopper ce désastre? Nous proposons une transition énergétique en Afrique à travers le financement de ressources d'énergie propres qui se substituent au bois de chauffe. Pour ce faire, Madagascar plaide pour l'utilisation des réchauds à base de bioéthanol et de gaz sur son territoire et partout sur le continent africain pour préserver nos forêts. À titre d'exemple, pour équiper 4 millions de ménages à Madagascar, nous avons besoin d'un financement qui s'élève à $100 millions, un montant qui ne peut pas être supporté par nos populations. Mesdames et messieurs, je suis convaincu que Madagascar, à l'image de l'Afrique, peut être la vitrine du développement vert, d'une émergence écologique et d'un modèle de résilience climatique. Le financement climatique et les appuis financiers et accompagnement technique sont essentiels pour soutenir notre industrie verte visant à accroître nos ambitions en matière d'atténuation et d'adaptation climatique. Il faut agir. Ny COP26 izay karakarain'ny Royaume-Uni dia mikendry ny siny ny asa mivangana. Tanjona ny ahatanterahany firenena tsirairay ny fifanarahan'ny Paris tamin'ny taona 2024. Ny momba ny fiatrehana ny fiovaovan'ny toetrandro, ny zavaboary sy ny natiora, ny angovo, ny fitanterana sy ny famatsiam-bola ny tetikasa entina nalefahana ny fiovaovan'ny toetrandro no anisan'ny hojerena ao anatin'ny COP26.
Laneo ny Evans mikasika ny mahazava-dehibe ny fandraisana anjara ny Madagasikara ao anatin'ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana momba ny fioavan'ny toetrandro na ny COP26 izay tanterahana ny Glasgow any Ecosse ny pay fifandraisana iraisam-pirenena Radanoara Julien Volaravoavy Simamy Rasamody. Efa iainana rimby akototra ny fioavan'ny toetrandro ary fotoan-dehibe ahafahan'izao tontolo izao mitady vahaolana ny fikoanandoha iraisam-pirenena momba ny fioavan'ny toetrandro andiany fa 2020 ny COP26 izay tanterahana ny Glasgow hoy Radanoara Julien pay fifandraisana iraisam-pirenena. Enjeu-ny any amin'ny Glasgow zao fotoana zao dia le fantatra be sy maro zany le fiovan'ny toetrandro sy le changement climatique izay eran'izao tontolo zao ka ny aveniran'izao tontolo zao mihitsy ny enjeu ka noho izany tokony samy anao ny fihetsika tokony izay le hoe action locale ozy izy René Dubos zay hoe penser globalement agir localement zany hoe ny tsirairay zany firenena dia tokony hanao ny ezaka mihitsy anena ilay fiakaran'ny maripana eran'izao tontolo zao. Iny moa efa tapaka tany amin'ny COP 21 tany à Paris le hoe latsaky ny 2 degré kanefa ny manarak'izay misy appui financier le hoe 100 milliards de dollars ny 2020 dia iny moa zany lefa hoe kelikely zany mbola voazara taty amin'ny tanomaritra satria tanomaritra tsy manam-bola iatrehana zany. Nambaran'ity minisitra teo aloha ity fa fotoana ahafahan'ny Madagasikara mitady famatsim-bola ahafahana manamafy ny fiarovana ny tontolo iainana ny sionana ao Glasgow. Madagasikara manokana zao dia tokony avotra tsara zany any hoe inona marina ny enjeu to Madagasikara tsika zany resaka environnement tokony mila fanafina be dehibe satria raha mahita zao tsika efa ny any amin'ny sud zany zao efa raha mahita reny fa tsy sud reny eto amin'ny centre koa voatany misy an'ilay raha natrikary tsika efa niakatra be ny température 33 degré ary ny rano tsy dia misy firy tsika zao na tety amin'ny anay zany dia hoe efa 10 vola zany zao tsy nahazo rano tamin'ny Jirama dia izay faharoa efa miaina koa zany lay mepotika le hoe faune et flore endémique any Madagasikara hoe tsy hita raha tsy eto Madagasikara ihany biby zany ny zava-maniry sy ny sisa zany rehetra zany dia hoe amerenana farapina amerenana amin'ny loniny hoe ala ity izy le forêt primaire mihitsy ara tokony avelona eto Madagasikara amin'ny lafon-drehetra dia eo moa zany le fambolekage isan-karazany ao koa zany ny ahena ny tony émission na gaz à effet de serre tsika ke betsaka fipetra azo atao fa meko izy amin'ny manaraka dia ny tsara resahana an'io zany dia momba ny afitsehoana zava-misy eto Madagasikara hoe ninona zavatra miseho resaka climat ny arena kibon'ny tany Madagasikara tsy miova dia ny hoe ressource minière Madagasikara reny dia tokony hifanampiana ihany koa zany manao clin d'œil tsika amin'ny resaka investisseur hitanjaka an'ireny miaraka Madagasikara anatin'ny projet de développement mihitsy no zao le PME zany zao tokony hita taratra ao mihitsy zany zavatra zany satria nefa nanomboka ny banque mondiale zao raha hijery ny ao anatin'ny PIB produit intérieur brut à Madagascar dia ny capital environnemental zany zao tafiditra comptabilisé ao anatin'izany PIB zany or Madagascar manan-javatra be dia be amin'ny resaka tontolo iainana ho avoatra sy ny zavaboary izay natoraly misy eto Madagascar izay indrindra ny hoe angatahana fanampiana hierovana an'ireny raha izay faharoa zany miaraka amin'izay resaka izay ihany tokony angataka resaka manokana amin'ny FIDA Madagascar Fonds international pour le développement agricole aza tonoina fa tsika pays agricole valopolo isan-jato malagasy mpamboly biovy dia zany indrindra tokony fitorantsika satria na ny développement rural tsika tsy dia mifanaraka loatra ny politika hatramin'izay ny zava-misy eto Madagascar. Hitoetra amin'ny 12 Novambra 2024 ny fivorian'ny firenena mikambana andinihana ny fihoavan'ny toetrandro izay tanterahana ny Glasgow any Ecosse.
notokana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina kosa ny birao miadidy ny soram-pananana momba ny harena kibon'ny tany BCMM sambava fanonotriny izany ny premier ministre Tsay Christian izay sady ministra misahana vonjomaika ny ministerany harena kibon'ny tany sy ny loharanon-karena stratéjika andindiny avetrady. Ny birao miadidy ny soram-pananana momba ny harena kibon'ny tany eto Madagasikara na ny BSMM izay natsangana ao Sambava faritra Savano faha 12 amin'ny BSMM hita manirana nosy isana ny fandrarana ara-panjakana ny sehatry ny harena kibon'ny tany. Nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny fitokanana izany tany an-toerana no nanamafisany ihany koa fa tokony hitondra fampandrosoana ho an'ny Madagasikara ny harena kibon'ny tany. Sy zao foto-davitra zao na ny BSMM dia fanomezana ny fahazahoan-dalana hitrandraka ny harena kibon'ny tany, zany hoe rehefa misy zany olona te hitrandraka ny harena kibon'ny tany aty amin'ny faritra tsy makany Atsirana tsy makany Antananarivo tsony fa eto ihany eto amin'ity birao ity dia manao an'izany fangatahana zany ary mametraka an'izay rafitra sy ny fanomezana lalana izay. Izany dia ity birao ity no mandray ireo fangatahana fahazahoan-dalana rehetra hitrandraka ny harena kibon'ny tany na permis minier zay atao aty amin'ny faritra. Ity birao ity zany no mame ny permis minier zay ame ihany koa ny fanomezan-dalana zay hitrandrahana na ny hoe autorisation exclusive de réservation de périmètre minier. Noho izany dia hiazakazaka ny fampandrosoana ny fitrandrahana harena kibon'ny tany ao anatin'ny mangarahara. Ary eo moa samy mijery daholo eo Bianco tsy tokony hisy tsony kolokolo fa etra ihany no mame an'izany fahazahoan-dalana zany ahafahana mitrandraka ny harena kibon'ny tany. Fa zao ny zava-dehibe ihany koa tsy maintsy ataontsika dia ny fametrahana ireo mpitrandraka madinika, ny fampidirana an'izy ireo, ny fampirisihana an'izy ireo mba hiditra ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna. Zany hoe tsy hitrandraka sauvagement, zany hoe tsy ara-drarina any amin'izay toerana rehetrarehetra fa mangataka ny alalana, omena ny alalana dia mandoa ny hetra araka ny tokony ho izy. Dingana ray lehibe noho izany no atrehantsika indray ankehitriny amin'ny fampandrosoana ny faritra ty Sava, amin'ny fampandrosoana eto Sambava. Antom-pisina sy ny andraikitra fototry ny BSMM dia ny fanomezana ny fahazoan-dalana hitrandraka harena kibon'ny tany mandra-pahatonga ny fehim-potoana mahafoana azy izay ao anatin'ny fangararana tanteraka. BSMM zany ny atao-takevitra rehetra momba ny permis minier no zaraina. Sambatra sy tetrika ary finaritra no ny fahazahoana trano birao ny BSMM Sambava. Zay anisan'ny birao 12 manerana ny Madagasikara eo anivon'ny bureau de cadastre minier de Madagascar zany. Zay miezaka hatrany manakaiky ny vahoaka. Raha tany am-boalohany tamin'ny taona 2000 ny BSMM dia ny renim-voaparitany enina ny nisy azy amin'izao fotoana izao efa 12 ny birao miparitaka amin'ny faritra samihafa zay tsy tsahatra anakaiky vahoaka. Raha momba ny Sambava manokana tamin'ny 12 taona lasa rehefa teto fananofa-trano dia 12 taona ty aoriana dia izao nanorina foto-davitra ao anatin'ny fanatanterahana ny vina ho amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny politika ankapoben'ny fanjakana ary ny programan'ny gouvernementa isika karariny zitsiny raha foto-dravitrasa manara-penitra toy izao no sitrahantsika mpandraraha eo amin'ny sehatry ny harena kibon'ny tany eto an-toerana. Izy ihany koa no mandray ireo fangatahana fahazoan-dalana hitrandraka harena kibon'ny tany na ny permis minier sy ny fahazoan-dalana feno amin'ny famandriana faritra hitrandrahana. Tsy voatery ho any an-tsiranana intsony araka izany ireo mpisehatra anao ny antota-taratasy. Faritra manan-karena Sava raha ny lafiny harena kibon'ny tany. I Voemara dia malaza ohatra ny ao Adaraina fa manana volamena, ny varahana, ny vato toy ny kwaritra, ny eladrano na mika, ny sfeniny ary ny tourmaline.
azany ho makasika an'iny fa hivadika alafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika mangataka ny fampietona ny fandiniana ny volavolan-dalàna manova sy mameno ny fiapetra sasany voafaritry ny fehezan-dalàna alarana 1.4 para aotraotra roa momba ny fahasalamana na ny antsoina hoe code de la santé eny anivon'ny antemera-pirenena reo matiany eo amin'ny sehitry ny fikirakirana fanafody ny fanovana aroso ny tolo-dalàna io dia mikasika ny toerana tokony isy ny tompo fivarotam-panafody iray na dépôt de médicaments amin'ny faritra ijoroana pharmacie. Jamimara Daniel sy Atsiry Rakotoarso. Tsy mitovy lenta ny farmasia sy ny tompo fivarotam-panafody ary ny farmasianina izay nianatra manokana amin'ny momba ny fikirakirana izany fanafody izany sy ny fanomezana torohevitra ny marary ary ireo mpampiasa ny fanafody izany ambaran'ireo matianina eo amin'ny sehatra ny farmasia. Mangataka ny ampietona ny fandinian'ny antenimera-pirenena ilay volavolan-dalàna momba ny toby fivarotam-panafody izy ireo. Amin'izao misy ny fanehoan-kevitra ataon'izy ireo amin'ny alalan'ny fametahana sorobaventy eraky ny farmasia. Fanohitra zany amin'ny code de la santé satria le izy dia anovan'le zavatra zany dia ametraka hoe hitovy lenta zany hampitovy lenta ny farmasia sy ny dépôt satria ny lalàna hatramin'izay dia hoe ny dépôt de médicament dia any amin'ny toerana tsisy farmasia ihany fa ty volavolan-dalàna ty zany mieritreritra hoe tsy izay intsony fa tsy azonareo kitiana intsony ny dépôt de médicament efa misy miara-manaiky tsika zany fa ny farmasia mbola tsy ampy nefany misy ny fanofanana ny farmasianina zany izay efa mandeha ary misy ny politika izay arahany ohatra ny olafitra zany hoe tokony hiezaka anaparitaka zany ny farmasia rano Madagasikara izay efa andalana efa mandeha. Misy ihany koa asa efa ataon'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka fampandrosoana ny na fandaminana sy fandrandrana amin'izany ny asan'ny dépôt de médicament dia na teo ary izay rehetrarehetra izay dia misy an'ity finiavana andany an'io volavolan-dalàna izay no natonga ny izao hetsika ataony. Betsaka no mety ambana ateraky io tolo-dalàna io no izy natao tao anaty amiana sy fahamaikana hoy ireo matianina amin'ny sehatra. Ny risika be dia be ngamba sarotra ny tamin'ny saina eto daholo izy rehetra fa rahantsika malala fa nio dépôt de médicament io zavatra hoe vonjy maika médicament essentiel ihany ny ataon'izy io tokony fa tsika rehetra io samy malala rehefa mandeha any amin'ny dépôt de médicament dia moatra lavitra zay ny zavatra midina dia eo koa zany misy an'le hoe fanaraha-maso akaikiny zareo io satria ny fanafody rahantsika malala fa misy date de péremption kanefa date de péremption io tsy hoe misoratra le izy dia valable fa misy fomba fitantanana azy fomba fitehirizana azy ireo matetika tsy voaja loatra. Misa 7.7 amin'izao no isan'ireo farmasia miparitaka manerana Madagasikara arosakana amin'ny fanapariahana ho an'ny farmasia io lalàna io. Araka ny lalàna dia any amin'ireo toerana tsy mbola misy farmasia no misy ny toby fivarotam-panafody saingy misy ny fanekena izay mamaritra mazava tsara fa mandra-pijoroan'ny farmasia iray ao amin'ilay toerana ny fepotona azon'ny toby fivarotam-panafody miasa. Mangataka firosoana amin'ny fifampidiniana iarahan'ireo mpiantsehatra rehetra anjara miaraka amin'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny eo amin'ny antenimera-pirenena ireo matianina amin'ny fikirakirana fanafody. Tolo-dalàna natao hitsimbinana ny mponina any amin'ny distrika maro izay tsisy farmasia fa dépôt de médicament ny tolo-dalàna alarana ohatraohatra 3 hoy ny solombavam-bahoaka vonaitsy Jean Eugène ary mitsipaka ny hevitry ny olavitry ny farmasianina izay miantsony any amorana ny fandiniana nyity tolo-dalàna ity ny député vonaitsy Jean Eugène fanampanazavana avy hatraty. Amin'ny commission zaho ny tompony proposition de loi dia niarahan'ny président ny commission io zao hoe ohatrany loi d'œuvre dilatoire ho zany satria aolona zao voataitra amin'ny anamboarana an'io ary nisy directeur général zay aza momba ny pharmacie ngamba io amin'ny ministeran'ny santé tsy dia haiko loatra ny anarana hoe anao
efa tamin'ny 2007 ianao no présenté an'io tsy tafita ohatran'izany zao le ianao reprendre azy antony tsy natafita azy anio a tsy nohon'ny sitrapoka na tsy lany tamin'ny assemblée fa kosa ngadra tamin'izany sitrapondraho de misy député Rolaza taona noen'le izy tsy fantatro ny antony tsy natafita azy ka zao aho libre zao ka afaka manao azy tray ka io nefa misy lalàna tokony anaja lalàna ohatran'izao de mahagaga anaka nareo tsy fantatra nareo zaho manao mitolo dalàna ty zaho ny député misy parallélisme de forme za député ny manao proposition de loi ny io proposition fa tsy tonga de hoe lany io lany atao amin'ny commission izy zay vo makaly amin'ny séance plénière lany amin'ny séance plénière zay vo mbola maro koa midikana mbola andehanany koa mbola hoany amin'ny Sénat any amin'ny Sénat moa lany izy eo de mbola mandeha amin'ny président de république zay vo alefa amin'ny ACC no mamoaka azy ho lalàna ka raha ohatra moa tsy lany izy amin'ny Sénat de verina temina ihany izy ihany tsy maintsy misy commission paritaire zany de raha de za ino manito farateny ny farany zany mandidy manampaka am'le izy ka defa de hoe emotra ka inany tsinona zay sa misy resaka koa zany fanemora zany fotsiny fa hoe io defa eo ampandiniana azy ny USAID sy ny zahay ordre de pharmacien sy ny ministère ka inona ny tsy nanaovana azy hatramin'izay zao vo taitra ivery koa angamba fa tsy mahasakana ny fandefasako an'ity zany fa raha misy ny fanovana de azonao de atao projet de loi ndray ka io zavatra io manahitra andrao satria zavatra tsy tokony anahitra azy le izy satria zareo le manana fahaizana ampy mihitsy ivarotana ny fanafody satria zareo ny fanafody rehetra afaka vidiny fa ny dépôt de médicament tsy afaka mivarotra an'izany ka tsy fantatro na matahotra fatahorana concurrence le izy zany na fatahorana iny na defa hoe velo zahay no andidy manapaka an'io de azy tianay atao ka solotronay ny inona ty izy ny vidiny zavatra vidiny fanafody azadi fa io dépôt de médicament io le maneny karahanosy indrindra fa any ambanivohitra any io za koa tsy misakana ny pharmacie ny cohabité amin'ny dépôt de médicament fa ny zavatra hovaiko zavatra mangatako fanovana de ny hoe oka kosa ny fahatongavany pharmacie théorina natongava ny dépôt de médicament zay efa nanasoa ny vahoaka teo ary io koa no nataony antonasa amelomany vady aman-janany de hoe esolonao aminazy raha tonga aloha avy any zay le izy de anatao fitaovana fotsiny zany amin'ny pharmacie zay na pharmacien ny dépôt de médicament hoe atao aloha alefa nareo de hiteo raha mandeha le izy mahita fa mandeha le andao fa mora feno be mandeha ny mivarotra fanafody fa de andao itsofoka any de esorina kisaka retiny efa tonga tanao reto humainement parlant de tsy mety zany tsy tokony atao zany satria ireo no asa fanisafidiny mba amelomany vady aman-janany de ho asorinao aminazy fotriny zao avy eo ndray koa efa nanasoa vahoaka teo reo olona reo amin'ny famarotana fanafody de esorinao fotsiny zao de marary ny ve zany
zany tsy misakana ny hoe ny dépôt de médicament tsy misakana ny hoe raha misy pharmacie eo dia andao fa cohabité eo dépôt de médicament tonga aorina zay tsy any misy le resaka fa reto kosa ny arovako reto le fa tonga installé bien avant andreo mba tsy tokony soparana. Ma TV, le Fred, Ré17 vous présente Mad Max. Le vendredi 12 novembre à 19h, à l'hôtel Le Fred, Farawich. Animation DJ Daddy Cool. Point de vente Ma TV en Kourjan et Le Fred à Farawich. Infoline 034 97 645 67. PAF 25 000 à Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique, optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. Ny tolo-dalàna ohatraohatra telo raika amby roapolo sy roa arivo dia natolotry ny député Vonaitzy Jean Eugène ary dia ahodinina mandritry ny fivoriam-beny antemera-pirenena ny alakamisy fa 4 ny volana novambra ho avy izao. Fa misy kosa ny fampidiana razana fobe any atsimo atsinanana ny ainga tao mampikony omaly ary androany dia nandalo tena nivo ny antemera-pirenena teny Tsimbazaza izany. Vola Ravoavy sy Mami Rasamely. Na dia anisan'ny soatoavina ho an'ny mponina ny atsimo atsinanana azy ny tsy maintsy ampodiana ny razana ny atanin-drazana ny viana dia maro amin'ireo fianakaviana mpila ravinahitra ao Mampikony faritry Sofia no tsy nanana fahafahana napody atanin-drazana ny avany. Entina indrindra hanampiana azy ireo dia mandray andraikitra manao ny fampidiana fobe ny Taolambalo ny fikambanany ny teraky atsimo atsinanana niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka Raphaelien Slofiniana Emilian Arson tamin'ity dia razana hatrany amin'ny 770 no aterin'izy ireo any atsimo atsinanana. Misaotra nametraka an'izay fanontaniana izay fa raha tena nagnomagnana izy io zany taon'ny nanomboka tamin'ny 2020 dia tratran'iny valanaretin'ny confinement teo regny dia najanona nanano sarotry ny fagnomanana dia sy tanteraka koa ny fikasana dia amin'izao zany izy voatanteraka ny antony tsy maintsy ny forcegny sy vokatry ny apelatagna misy fa everinay efa tanterahana io zany ampiroborobo ny fikambanana zanaka Simba sy Gnanana izay efa mikasa ary efa manao sy mandevina agny Mampikony fa sy maintsy atanin-drazana mileva fa nahatonga anay nanao an'io zany isoroanay hoe ambola misy dadilainy io satria amin'ireo razan'ireo zany efa mandeha 50 taona nahafaty azy ny livegnany agny efa mandeha 30 taona 20 taona 10 taona araka zay daty nagnano azy jiaby zany ka sakany ho an'ny zaza maty avy afara andeha io no ataony fianakaviagny sakany dia nandray fanapahan-kevitra ny fikambanany ny za sosokevitra tamin'indreo metao député nagnatanteraka azy forcé zany. Ny député Mampikony Raphaelien Slofiniana Emilian Arson miaraka amin'ireo malala-tanana samihafa no nandray an-tanana ny fitanterana n'ireo razana ny ainga tao Mampikony ary azo ny faritra atsimo atsinanana. Ny atsimo atsinanana any amin'ny district Mampikony efa azo lazaigny 50%. Ny mponinany ny sud-est ary natonga nanaovagna an'izao etsika zao araka le volaza teo mahatonga ny olona maty agny 20 taona mbola tsy voatitra 20 taona fataiza mbola tsy voatrena tan-drazana le impimana ny magnaraka zay agnisan'ny isorako ny fitondram-panjakagna zay tarihiny filoham-pirenena Andry Rajoelina satria nagnome tomobile anay nalagna vanvolanay nefany ifaigny tsikelikely amin'ny any amin'ny concessionnaire nafahana nagnatanteraka zao fagnatena satria tsapantsika
ny mikasika tomobily zavatra eritreretina tokony ho mora mahamalagasy anao igny ndray tegna rarotina olona findrindra takotra hoe raha mitondra faty na razana zany firenrazana anankiray lasa mitombo olona folo raha olona velona ka zay zany nisorako ny fitondram-panjakagna ary zao koa nisorako ny Andriamanitra zay nanome tombonandro sy fanananareo ho anahy dia natako ho an'ny vahoaka andesina agnasoavagna ny vahoaka na tsapa mahamalagasy zany magnatidrazana zany dia tegna vola be raha karamegny ny tomobile hitongasy dia zay zany dia rehefa nahazo andreto fiara nameny fitondram-panjakagna sy mba hazo tegna kely amin'ny karamantegna nandritra ny mahade mandahantegna dia hoentina anao asa sosialy atao fitonga ambulance fitongasagna ny maty ao mampikony mandeha ny Mazenga atao ambulance fitongasagna ny marary hoeny andeha Mazenga sy aty Antananarivo ary zao izy ndesigny ho agnateragna ny razana maigny ho an'ny Vangaindrano ary zao etsika zao dia mbola mitohy hagnatitry razana any Mandritsara koa zahay Atsoatsy. Nitondra tolo-tanana ihany koa ny avy amin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina. Ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina moa zany indrindrandrindra ramatoa ministra Lalatina Andre Tongarivo raha vao nandre zany ny antso avy amin'ny honorable député avy any Mampikony baka aketo izy dia tao anatin'ny fivoriana zay dia namaly antso avy hatrany izy hoe misy tolambalo avy any Mampikony hoentina aterina ny Tanindrazana any Vangaindrano dia tonga izahay nandefa hiraka ny tenanay sy ny mpiara-miasa ramatoa ministra hoe makanisy nareo fa araka ny fomban-jareo dia mandalo ao amin'ny antenimieram-pirenena eo Tsimbazaza ireo razan'ireo ary tetoterana moa zay nafantatra fa ny tolambalo reo dia avy amin'ny olona efa maty zany efa maina miisa eo amin'ny 700 eo koa zava-dehibe amin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina izany hoe fanantentarahana ao anatin'ny fomban-drazana ao anatin'ny kolotsaina avy any amin'ny faritra Tsimantsinanana iny hoe maty tany lavitra ny razany zareo rehefa maina dia hoentina any Tanindrazany any Vangaindrano ary asitrikany dia tonga zahay tondra ny voatsinambon'ny tanana avy eo amin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina avy amin'ny alalan'ny ramatoa ministra ny serasera sy ny kolotsaina anatanteraka zany adidy amin'ny fiarahamonina adidy amin'ny kolotsaina malagasy zany zay indrindrandrindra zany no ahitanareo anay ary ireo ataontsika hoe fianakaviany ny razana dia efa noraisiny Andriamatoa solombavam-bahoaka moa zany amin'ny Mampikony ny fikarakarana nyzay dia zay avy any Mampikony makany Vangaindrano ko dia isorany eto ny député zany na tanteraka zay fomban-drazana zay averiky ihany fa ao anatin'ny kolotsainantsika malagasy zany zava zany ary indrindrandrindra androany fa 2 ny volana Novambra moa dia andro ny ataontsika hoe fankalazana ny maty fetin'ny maty koa zay indrindra tompoko no nahatonga anay eto amin'ny toerana amin'izao fotoana izao. Vangaindrano Vohipeny Manakara no anisan'ny distrika naterany ireo razana 700 avy any Mampikony ireo. Nisehoana savorovory sy fikorontanana natao mahazo omaly tolakandro no nitsaona ely tamin'ny tambazotra serasera Facebook fa nisy ny mpangalazaza tratra 10 ankehitriny ny olona vao marina fa voan'ny Covid-19 tao Morondava trano 5 tafo teo kosa no may tao Matsamborimena Bealalana aro avy hatrany indray ireo vaovao tapatapany. Nisehoana savorovory sy fikorontanana natao mahazo omaly tolakandro no nitsaona ely tamin'ny tambazotra serasera Facebook fa nisy mpangalazaza tratra ka natapaka tanteraka ny lalam-pirenena no ny fanakanana natao nandian'olona efa ho teo amin'ny 500 teo tamin'ny alalan'ny fandorana kodiarana. Toy izao anefa ny zavantranga raha nambarany ireo tompon'andraikitra
tao amin'ny Kadindambo dia nisy ankizy lahy kely iray sahabo 13 taona tratrany tompontrano nangalatra tao anatin'ny tokotany ka rehefa tratra io ankizy io dia noteren'ny tompontrano hanoro ireo namany tsy nampandrena zandary na polisy izy ireo fa dia tonga dia nikariko ireo namany hafa nolazain'ity efa tratra ity rehefa nandeha ny fikarohana dia hitan'izy ireo teo amin'ny tsena mahazo ny namany roa ary avy hatrany dia nosamborin'izy ireto ary dia natsofoka izy ireo tao anatin'ny malariera ny fiarana ampiasainy teo ny noheveran'ny ponana anatrimaso fa mpangalajaza ireo olona voalaza ireo ka raikitra teo ny korotana sy ny savorovoro nidina teny an-toerana moa ireo mpitandro filaminana nandamina ny toetra rà teratany frantsay iray antsoina hoe Gione Olivier izay voalaza fa nampijaly zaza sy nitazona ankeriny ary miketrika ny anondrana zaza hiala ny Madagasikara no namoahany mpitandro filaminana filazana fikarohana araka ny fantatra dia taratasy osika no ampiasainy amin'ny famoahany ireo zaza raha misy ny vaovao tiana amitaina mikasika io lehilahy io dia iangaviana anatona ny mpitandro filaminana akaiky indrindra na ihany koa iantso ny polisy misahana ny zaza tsy ampitaona amin'ny laharana 034 05 507 12 namoaka fanambarana ny zandarmaria pirenena milaza fa tsy misy idirany isam-panasa miandraikitra ny seraserany ny resaka afatra miafina tao anatin'ny vondrom-pifandraisana iray atao hoe FPCOM ny zandarmaria pirenena raha teo tsy anisany mpikambanao hojereny izay fipetra mifanandrify amin'ny fampiasana ny anarana sy famantarana ny zandarmaria amin'ny tsy tokony ho izy io hoy ny fanambarana tsy manao politika politisiana ny zandarmaria fa miaro manampy mandama ary manaramaso ny fampiarana ny lalàna folo ankehitriny ny olona voamarina vavoan'ny Covid-19 ao Morondava miakatra isan'andro io izy io raha ny vaovao voaray hatreto dia tsy mbola nahitana tranga fahasarotana aloha ireo marary mahafezana dian'izao ny valanaretsina dia nidina ifotony tany an-toerana ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny fampidinika tamin'ireo tompona andraikitra ho fanamafisana ny andraikitra ny tsirairay amin'izao ady amin'ny Covid-19 izao manao sesilany hatrany ireo trangana famaizana hatramin'ny tafy teo no may atao Matsamboro-mena be alanana mbola tsy fantatra mazava hatreto ny andohany afo tsy nisy naratra ny ainana fohy navesatra kosa ny favoazana ara-materialy tombanany eo amin'ny 40 tapitrisa ariary eo ny entana potika tamin'izany voaroka tsy opy tsara itsony raha bekotra olona arzaka ary tapaka miaraka amin'izay ihany koa ny karamany tapaka izany nandritra ny CODIS izay notanterana nandritra ny fivorian'ny Conseil supérieur de la magistrature izay tapitra ny farany herinandro lasa teo mpitsara telo hafa ihany koa no niaraka niakatra CODIS taminy ka ny roa tamin'ireo no nandefa mpisolo vava ny mpitsara iray hafa dia miady 12 volana ny iray hafa kosa 3 volana ary ny iray nahazo blâme ankoatra ny CODIS moa dia nisy ihany koa ny fanendreny ireo filohana fitsarana sy ny famindran-toerana nandritran'izay fivorian'ny Conseil supérieur de la magistrature izay fanampiseho ny heviny mandidina ireo lalàna lehibe eo anivon'ny fitsarana amin'izao fotoan'izao kosa ny ministra ny fitsarana Andriamatoa Imbi Kerlaza raha tsy tanisy afa-tsy ny raharaha Apollo 21 ny volamena 37 klaozy any Afrika Atsimo sy ny fifidianana mpitsara eo anivon'ny seni izay niteraka olana andao arahana ny amagnovangony momba izay namoaka ny heviny ny ministra ny fitsarana Andriamatoa Imbi Kerlaza manoloanareo raharaha mafampana ankehitriny isan'ny noresahany araka izany ny momba ny fiampianan'ireo mpitsara dia ny fiakaram-pitsara misy adimy CODIS nandritra ny fivorian'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara na ny CSM zany ny fivorian'be ny Conseil supérieur de la magistrature nanomboka ny alavabia ary ny farana ny zoma farany teo nisy moa mazava ho azy ny fanendrena ny mpitsara amin'ny ataontsika hoe ny toerana procureur na président ny tribunal misy ihany koa ny famindranany toerana ary matetika moa izy ireny dia noho ny fangatahanyireo mpitsara ireo ary dia izay ihany koa somary entitra ihany amin'ilay fanajana zany ny indépendance ny magistrat du siège amin'ilay hoe tokony amin'ny fangatahany zareo izy vao azo afindran-toerana fa kosa raha ohatra ka misy nécessité de service du moins justifié ohatra hoe faela loatra ilay olona tao ohatra hoe mety heverina izy fa misy fahadisoana nataony dia akisaka kely zany izy amin'izay toerana izay mety misy azy zay
tanatin'izay ihany koa moa zany nisy ny fanaovana ny conseil de discipline tsara 5 no niakatra tanatin'izany ny anankiray moa dia voatery naembotra satria misy ny fampanajana-dalàna tsy ampy ilay 10 andro nanaovana ilay fiantsona ny collègue tanatin'izay dia voatery naembotra amin'ny fotoana manaraka ny efatra ihany kosa nefa dia niakatra soamatsara ny roa tamin'ireo moa zany dia tsy teo satria tsy eto an-toerana fa kosa nandefa mpisolo-bava miaro ny tombotsoan'ny zareo ny mpitsara anankiray moa zany dia nahazo suspension de solde 3 mois ny anankiray ihany kosa zany dia nahazo blâme ary iny dia tafiditra anatin'ilay fampandehanana raharaham-panjakana raharaham-pitsarana amin'ilay hoe tara ny fanaovana ny fanokafana satria amanjato no tsy vita tamin'izay fotoana izay ny ankoatran'izay moa zany ny fahatelo dia noho ny fiheverana fa tsy nanaja ihany koa ny prescription ataon'ny CSM satria nangataka lalana izy nandeha nianatra efa nioatra ela dia ela fa ohatsika hoe 2 taona teo ny fepitaona izay tsy nahazahoantsona izay alalana zay tokony nodiny izay zany dia nahazo suspension nandritra ny 12 volana ary ny anankiray farany moa iarahantsika mahafantatra zany fa ny tali général ny mpinambosa teo aloha andriamatoa Raoul zany izay nahazo moa zany ny révocation avec suppression de solde izay moa zany ny nasiany ministry ny fitsarana resaka ihany koa ny momba ny raharaha volamena 370 kilao resaka ny volamena 370 kilao ireny zavatra reny dia misy tambajotra hitantsika ary moa dia tafavoaka tany ivelany reny olona reny zany hoe mety maro dia maro ny olona voasarikotra anatin'izay mbola mandeha ny fanadihadiana satria tsy tokony misy na anankiray aza ho afaka anatin'izany tambajotra izany ny mpitsara moa zany dia mba mbola manao ny famotonana maro isan-karazany ajainay ny fahaleovantenany anatin'izay fanaovana ny famotorana izay fa kosa arenam-pirenena io tsy maintsy mijery zany misterany fitsarana ny tombotsoa ny firenena malagasy tsika ny adivana amin'ny famerenana ny olona sy ny famerenana ihany koa ny arenam-pirenena raha mikasika ny raharaha Apollo 21 moa mazava ho azy fa makasika ny filohan'ny repoblika izany sy ireo olona ambony tsy ataony ambany zavatra fandirana zany satria rahantsika mahafantatra fa raha sanatry tanteraka izany zavatra zany isika rehetra ireo mety ho voakasa satria mety nikorotana ambony ambany ty firenena ity efa lasa ny amin'ny chambre d'accusation moa zany iny raharaha iny ny olana fotsiny zany tsy hoe olana moa zany fa zoany dia ny mpisolo vavan'ireo olona voairoroy anatin'iny raharaha iny zany dia napakatra ihany koa zany hoe nangataka ny annulation moa zany an'ilay ordonnance de renvoi an'ilay de transmission ilay juge d'instruction dia au niveau ny chambre d'accusation moa no mijery an'izay zoany zany tsy maintsy ajaina ny zay fototra fa rehefa vita ihany kosa zay rehetrarehetra zay dia ny procureur général cour d'appel no hijery hoe fotoana inona zany ho afana mitsara n'izay raharaha izay misy manantena ny tenako satria mangetaheta ihany koa ny vahoaka malagasy sy anareo rehetra mahavita vaovao tokony mahafantatra ny zavatra tena nisy taminy raharaha iny mino zay fa rehefa vita zany ny fanajana ny zoan'ilay olona nanao fampakarana izay dia ho andeha amin'izay iny raha mpitsarana fanavesatra dia navesatra ny fandaharam-potoanan'ny ministry ny fitsarana io tolakandro io ary dia nandray ny country manager any International Finance and Corporation na IFC SFI rantsana eo anaivon'ny vondron'ny banky iraisam-pirenena Ramatoa Marcel Layo Andriamatoa Imbikirlaza nivoatra nandritra ny fiona androtonta ny anolorana volavolan-dalàna momba ny fiahinan'ny famatsim-bola amin'ny filakevitry ny governemanta sy ny filakevitry ny minisitra ny alohan'ny nandefasana azy eny anivon'ny parlemanta rotonta tanjona ny fampidirana sy fiahinana ireo famatsim-bola ho fanohitra amin'ny arikarenina vahobe. Anazo fitaovana maro samihafa avy amin'ny firenena mikambana ny ministera ny fitsarana, ny ministera ny filaminam-bahoaka sy ny ministera ny mponina entina anamafisana ny ady amin'ny erisetra atao amin'ny mala na mahavavy na VBG ireo fitaovana nomena ireo efa tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakana raha teo moa izay ady izay. Tato-bavao Lova Ramanantso.
ho foana tanteraka ny herisetra menjady amin'ny vehivavy amin'ny taona 2024 isan'ny vohitra zany nandritra ny lanonana fanolorany i Fonds des Nations Unies pour la Population na ny UNFPA fitaovana informatika sy bureautique an'ireo ministera misa 4 miara-misa lahy amin'ny ady atao amin'ny herisetra amin'ny fototra malaso mahavavy na violence basée sur le genre VBG dia ny ministerany fitsarana ny ministeran'ny mponina sy ny fihina ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny ministerany filaminam-bahoaka entina namafisana ny paikady efa napetraka eo anivon'ny ministera tsirairay ireo fitaovana isaky ny fampanohavana eraky Madagasikara izany dia efa misy ny mpitsara manokana izay mandray ny ndarah reny ary mifandray mivantana amin'ny namany vata amin'ny sécurité publique ary mazava ho azy ihany koa fa misy ny mpitsara na mahakasika ny zaza tsy ampy taona io na ny mpitsara mpamoaka didy mifandray mivantana ihany koa ato amin'ny ministeran'ny population sy ministeran'ny santé publique amin'izany hoe fanatanterahana ny lutte amin'ny violence basée sur le genre tiako tenenina zany dia sady mirindra no efa mandroso ny ady ataonay mandroran'izany ny politique-pirenena dia efa nanomboka tamin'ny 2017 no niady taminazy io tamin'ny fanakanana ny application de proximité izay ny sehatra bebe kokoa tamin'ny fanampiana ireo zaza sy mpianatra tamin'ny fampitany ny fianarana ary rehefa hita amin'ny filoham-pirenena fa ilaina zany ady zany dia natsofa tao anatin'ny velorano favalo araky ny tenen'ny madame ministre teo ary natsangana ny application de proximité izay ny sehatra indrindrandrindra teo amin'ny lafin'izay ady amin'ny herisetra amin'ny malasy mahavavy zay dia misy an'izao fanampiana izao ahafahanay manaparitaka ny centre rehetrarehetra manerana Madagasikara zany satria Antananarivo Manakara Fianaratsoa ary Toliara no mbola misy amin'izao dia isaorana ny naroka eo cher partenaire merci beaucoup satria dia tena sehatra ray lehibe ahafahana mampiroborobo ny ady amin'io herisetra io ny fanampiana amin'izareo ary zay anatin'ny police-pirenena koa dia manitsika n'ilay objectif amin'ny 2030 zay voalaza teo. Tena fisaorana angambany amin'ireo mpagnambonatika amin'izao ady amin'izao herisetra violence basée sur le genre izao hiezaka angambantsika mba hiadina amin'izay herisetra izay dia izay eo anivon'ny ministère antonina dia mametraka ny CECJ centre d'écoute et conseil juridique sy ny centre VBG ahafahana miaino raha sendra misy ny tranga mahakasika an'izay herisetra izay. Nanolotra ireo fanomezana teny amin'ny foiben'ny firenena mikambana eny Andraharo ny mpandrindra maharitra ho an'ny firenena mikambana eto Madagasikara Andriamatoa Isaha Sanogo, ny solontenan'ny UNFPA eto Madagasikara Andriamatoa Kofi Kwame sy ny solontenan'ny firenena Norvéziana. Navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny farany herinandro tokoa sy ireo andiana mpianatra fenitra izay avy nandrato fianarana tao amin'ny Institut Universitaire Polytechnique de Madagascar Ambojatovo 820 sy 900 mianadahy izy ireo no navoaka tamin'izany tsy aro avy hatrany andindiny. Rehefa avy nanao ny fianarana roa taona ka hatramin'ny 5 taona tao aoriana azahoana ny diplôma baccalauréat dia nivoaka tamin'ny fomba ofisialy ireo mpianatra 820 sy 900 mianadahy nandrato fianarana tetsy amin'ny Institut Universitaire Polytechnique de Madagascar ISM Advancé Ambojatovo. Nisandraka tamina lalam-piofanana 10 izy ireo dia ny gestion et management, marketing et commerce, informatique, génie civil, tourisme ary ny droit. Ny valopolo tamin'izy ireo dia nahazo ny diplôme de technicien supérieur na DTS, 7 nahazo ny licence, 7 ireo nitolorana ny master 1 sy master 2 izay samy ankatoavy ny fanjakana avokoa. Androany moa zany ny ISM Advancé aty amin'ny centre de conférence internationale du Vato dia mamoaka an'ireo andiany fenitra. Fenitra ny anaran'izy ireo ny safidin'ny ankizy ny anarana hoe fenitra satria na dia teo aiza zany ny situation difficile nisy teto anivon'ny firenena tsy tsika malagasy ireny fa teto amin'ny eran'izao tontolo izao mihitsy dia tratra ihany zany les conditions rehetrarehetra nahafahana nahazo le diplôme dia ny fatratrarana an'izay condition rehetrarehetra nahazona ny diplôme zay
natonga ny ankizy teny hoe andao ataontsika hoe fenitra ny anaran'ny promotion antsika ary ny fenitra raha ohatra jerentsika landalina kokoa dia hoe izy zany no karazana ohatrany hoe zavatra tsy maintsy tratrarinao raha azo zavatra anankiray ianao zay no te fenitra angamara somary fitinina kely teo anatin'izao any fotoana somary sarotsarotra zay dia sorana be dia be sorana an'Andriamanitra satria na manahoana fiainana nisy teo anivon'ny firenena dia tsy nikely soroka mihitsy ny ray aman-dreny na mpianatra ny zanany na manahoana fiainana nisy teo anivon'ny firenena malagasy dia teo ihany koa ny mpampianatra nanomeny nytotanana mandrakariva ka nahafahan'ny ESM Advancien niaraka tamin'ireo ministère de tutelle mamoaka ny andian'ny fenitra misy eo amin'ny 20 sy 228 sortant mariany ataona moa zany fa mitsinjara ao anatin'ny lalam-piofanana 10 ireo mpianatra ireo ao ny nanao droit nanao informatique nanao génie civil dia nanao tourisme nanao ny gestion sy ny commerce raha jerena akaiky reto promotion fenitra reto dia hita taratra mihitsy tao anatin'ny fiavahany amin'ny promotion hafa satria hita mihitsy hoe le ankizy vonona sisa tafajanona tao anatin'le situation difficile le ankizy tena nanana fahavononana dia le ankizy nanana ray aman-dreny teo ny sikim-ponitra ary zay anehoka etaona mampitatana voalohany ao ny ESM ny fisaorana be dia be ho andreo ray aman-dreny zay tsy nikely soroka na dia teo izany fahasarotan'ny fiainana mivoaka androany ireo ankizy ireo mitsinjaro amin'ny latin'ny maripahaizana DTS licence master 1 sy master 2 dia manentana trany ny ankizy mbola tsy anatin'ny université amin'izao fotoana izao efa fotoana angamba efa anomboana ny étude universitaire amin'izao fa tsy fanaovana vakansy intsony raha mariako fotsiny ho an'ny ESM Advancien efa niditra tamin'ny 7 octobre ny rentrée voalohany dia amin'ny 11 octobre ho avy izao ny rentrée manaraka dia izay no anentanana tsy tapaka andreo ankizy zay mbola tokony ho any anatin'ny tontolony ambaratonga ambony amin'izao fotoana izao fa tsy milalao intsony feno ny traikefa azon'ireto mpianatra ireto amin'ny fianarana sy ny fiofanana arakasy na ny stage izay natrehany ka tsy hanana olana amin'ny asa izay miandry azy avy. Il était ça agréé par l'État et encore nous les femmes ont fêté mais pour la fédération européenne des écoles des ohatrany ao anavy ny fahatsinganana tao zany tao anatin'ilay izy misy festage sy ny en deuxième année zany tsy maintsy manantanteraka stage ny filière droit rehetrarehetra mino fa tsy ny droit ihany fa mety ny filière hafa koa mety manao stage dia diana lalovana aloha sarosarotra fa saingy hoe tao ilay fezana sy fikirizana dia izay ny antony nato. No fidin'ity andian'ny fenitra ity horenim-pia azy ny filompanorona ny Madavision Ramatoa Lala Ramanantsoa ka nirarisoa azy ireo ity farany raha nanatrika ny lanonana tetsy amin'ny CCI Vato ny 10 novambra izao indray ny fidirana manaraka ao amin'ny ISM Advancien etsy Ambozatovo ka ho ferana ny toe. Ankizy olon-dehibe misy 50 no hisitraka fandidina mamaim-poana ao amin'ny distrika ny Moramanga ny faha 4 ka hatramin'ny faha 12 ny volana novambra ho avy izao ary ny andindiny miaraka amin'ny Jamimara Daniel sy Tsiry Rakotorsi. Betsaka ireo olona no manana olana ara-pahasalamana izay mila fandidina saingy tsy afaka manatanteraka izany noho ny fahasairanana sy ny tsy fahampinina. Mitondra tolo-tanana ho an'ireo olona ireo fikambanana sy malala-tanana toy ny Rotary Club ka misy ny hetsika fandidina maimaim-poana ho an'ireo mila izany ao amin'ny distrika ny Moramanga ny faha 4 hatramin'ny faha 12 ny volana novambra izao. Isy ny fifantenana ireo izay sitraka izany. Ny hetsika tolo-tanana dia hetsika
karakaray ny Rotary International misy eto Antananarivo renivohitra iarahana amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministèren'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo orinasa maro malala-tanana nanolo-tanana ahafahana manatanteraka izao etsika izao izay mikasika ny fandidina maimaim-poana ireo olona sahirana any amin'ny distriktan'ny Moramanga manomboka amin'ny fahaenina ka hatramin'ny faha-12 volana novambra ho avy izao. 50% no isan'ireo olona misitraka ny fandidina maimaim-poana any amin'ny distriktan'ny Moramanga izao etsika izao dia efa fanao ny Rotary International any amin'ny tany amin'ny faritra hafa manerana ny Madagasikara ary efa nisy toy izao tany aloha ny any Moramanga zany no mandray azy amin'ny hevitra mitoraka ity tsy misy antony manokana ny safidinan'ny Moramanga fa fandaminana ao anatin'ny Rotary International fotsiny ihany. Ny fanentanana sy ny fisoratana anarana dia efa manomboka eny anivony ireo tobim-pahasalamana rehetra misy ao anatin'ny distriktan'ny Moramanga ary ny faha-enina sy faha-fito ny volana novambra ho avy izao dia mbola misy ny sivana izay atao any amin'ny tobim-pahasalamana anaovana nylay fandidina tonga any ireo mpandidy maimaim-poana sy ireo mpiara-miasa aminy avy eo anivon'ny ministèren'ny fahasalamana dia ireo no mahafantatra hoe itya azo atao itsy tsy azo atao fahavalo hatramin'ny misa 50% ireo isitraka fandidina maimaim-poana izay ahitana ny fandidina ahitana ny fandidina momba ny olatra ny sima ny simanatiny ary ny lipaoma efa misokatra ny fisoratana anarana amin'izany eny anivon'ireo CSB manerana ny distriktan'ny Moramanga isy ihany koa ny fizaham-pahasalamana maimaim-poana. Ao anatin'ny fampiroboroboana sy fiarovana ny fambolena tantanam-pianakaviana dia nitana nanatanteraka fidinana tany Manakara niona tamin'ireo tantsa teny fotony ny komite nasionaly misana ny fambolena tantanam-pianakaviana nivotrana nandritra izany fionana izany sy ny olona menjady amin'ireo tantsa izay mpikambana eo ihany koa ny fitakiana ny fanatsarana ny fampandehanana ny kitapom-bola ho an'ny famokarana eto Madagasikara na ny FDA. Tatovao Lovaramenanso. Misedra olana ny tantsaha misehatra eo amin'ny fambolena tantanam-pianakaviana manoloana ny zavamisy amin'izao fotoana izao. Nidina tany Manakara araka izany ny komite nasionaly misana ny fambolena tantanam-pianakaviana na ny CNAF hitafa sy dinika amin'ireo mpikambana ny fotony. Maro ireo fitakiana nataon'ny tantsaha saingy isan'ny lehibe indrindra tamin'izany fionan'izany ny fitakiana fanatsarana ny fampandehanana ny kitapom-bola ho amin'ny famokarana eto Madagasikara na ny FDA. Anisan'ny nitsidika Manakara zany izahay amin'izay fampiroboroboana sy fiarovana ny famokarana tanam-pianakaviana izay sady nametraka ny CRAF régional zany atao nivon'ity faritra Vatovavy sy Fitovinalety. Tao anatin'ny ladinika zany dia misy ilay fomba fijery tantsaha zany mahakasika ny resaka famatsiam-bola ara-pamokarana dia ny FDA. Maromaro ireo fitakiana nataon'ny tantsaha manodidina izay eo ny mahakasika ny resaka procédure, eo ihany koa ny resaka fitantanana nanana fomba fijery le satria nakana hevitra ireo membre en croix eo anivon'ny faritra maromaro eto Madagasikara dia noentina teo anivon'ny mpamatsy vola sy ireo mpiara-miombonantoka zany izay fonjan-kevitra izay tsy hevitra na samy rery zany le izy fa hevitra ny naraina avy aty fotony eto anivon'ny faritra. Maromaro ireo fitakiana ireo fa ny akamaroany zany ny sasany amin'ireo efa voavaly satria ny tena moa zany sady eo anatin'ny siany FDA national no anatin'ilay CNAF mampiroborobo famokarana tanam-pianakaviana. Dia ny zava-misy zany amin'izao efa tena misandrahaka manerana ny Madagasikara 23 région ny FDA zany hoe efa manakaiky ny tantsaha-mpamokatra fa ny olana fotsiny zany dia misy ny tena mandeha ny FDA misy ny ihany satria na ny fotoana ny tsirono zany samy hafa misy tena efa 10 taona mahery misy mbola tamin'ny herintaona dia izay zany somary ianina kely dia faharoa manaraka an'izay zany tsy ampy ilay vola zany ahafahana mamaly ny filan'ny tantsaha-mpamokatra eo anivon'ny faritra. Isan'ny olana lehibe sedrain'ny tantsaha-mpamokatra amin'izao fotoana izao ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro izay misy fiantraikany betsaka amin'ny famokarana. Rehefa miovaova ny toetrandro dia misy fiantraikany amin'ny tontolo iainana.
zava-misy zany amin'izao tsy ampiny rotakorana efa ilana fahamatina amin'ny FDA zany amina resaka fotodrafitrasa amin'ny resaka masom-bolo indrindrandrindra hoe inona mba masom-bolo zany zay mifanaraka amin'izao fiovaovan'ny toetrandro zao dia mba fahamasom-bolo foezaka zany mba ahafahany tatsaha-pamokatra tena mamaly an'izay filana zay indrindrandrindra fa mahavitombo amin'ny vola miditra zay nanamarika izao fidinankinafa tany Manakary izao ny atrik'asa na ahafahana nanao jeritodika sy nametraka ny vinona ho fiatrena ny hoavin'ny fambolena tantanam-pianakaviana. Nisongadina ihany koa ny fametrahana ny komity regionalin'ny fambolena tantanam-pianakaviana na GRAF atao amin'ny hifaritra Vatovavy. Nangadiady ny latabatra ho an'ireo mpivarotra Enomby tao Toamasina Bazarikely ny farany herinandro teo araka nambaran'ireo mpivarotra moa dia hatrany amin'ny mpamongady mihitsy no tsy nisy izay Enomby izay. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Ny fampitadiavana eran'ny tanàna ny Enomby tao taptanàna ny Toamasina ny farany herinandro teo ho an'ny teo Bazarikely manokana dia nadio ny latabatra saika ny roana tamin'ny akoso ny Enakisoa ny mpiantsena. Araka fanazavan'ireo mpivarokena dia tsy fantatra izy ireo mazava izay tena antony tsy nampisy ny hena tany amin'ireo mpamongady izay fakana izy ireo izany. Fetraka aloha avy aminay zay zao tsy sasa le raha resaka avy amin'ny fitondrana zany le problème aminay zay zao very asa manomboka afakato zolo zay tsy siasa tena mangataka fanjakana zany zay mba ivahana le mbo amin'ny problème anay fanjakana maefa agny ambony mba maly problème anay fa raha tsy zany zany zay dia tsy aitsony zay mameronjanaka zay manambady mampianatra zay zany le problème velo tegna anay le izy fa zay zany zao zany problème anay izy moa zany tsy haiko raha misy resaka dokotera le izy vétérinaire zany dia fiba ovana dia avy atao elektronika ny kavina omby zany hony hoy zareo fa tsy haiko ny marina tsara na tsy marina ohatran'izany zany le tsisy fiba hoy zareo fa ovana le fiba ohatran'izany gataka dia mangataka foana amin'ny resaka fahadiovana eto Bazarikely ty ndramo maloto iny tena iangonan'ny tsy fahasalamanan'ny aretina betsaka indrindra ka mba mangataka reto mba amboary ty amin'ny devoanay ty mba tena ela loatra. Araka ny fanazavan'ireo mpivarokena hatrany dia misy ny omby tonga amin'ny camion tao Toamasina saingy tsy afaka namony ireo ny mpiasan'ny abattoir izay toerana famonoana omby. Ankoatra ny mpiantsena isan'andro moa dia anisan'ny sahirana ihany koa ireo mpanao hotely noho ny tsy fisiany izay Enomby izay. Isany anana fotodrafitrasa ara-panatanjahantena maro i Toamasina Tsoaty sy efa mandroso ny asa fanamboarana ny kianja mitafo manara-penitra hoy Andriamatoa Anatenaina Rakotonirina ben'ny tanàna ny Toamasina. Amin'izao fotoana izao manana nio stade municipal taloha tsika. Io stade municipal taloha dia atao gymnase manara-penitra 4000 places. Zay projet ny filoham-pirenena projet présidentiel efa mandeha ny fanamboarana an'io ny fitaovana rehetra zany hoe zay anamboarana an'izy io efa tonga eto Tamatavy avokoa fa ny mahataraiky kely ny asa dia io stade io zany be rano vao mandapaka zany manao an'le fondation dia misy rano fa nazany na tsy zany fa nefa nireo orinasa zay nazo ny tolotrasa dia efa manana fitaovana ihany koa analana an'ireo rano zay ao anatin'ilay rehefa mandapaka an'le fondation zany zareo fa za mino sy manantena fa tsy ela dia hitantsika ny asa mivaingana ao anatin'io ny asa dia tena mandeha satria ny commune urbaine ny fitondran'ny mpanjakana eto toerana dia mijery manaramaso an'ireny fotodrafitrasa zay ataon'ny filoham-pirenena reny. Mbola ho isy ihany koa kianja roa zay tokony meny ny fitondram-panjakana lycée technique zany azo kianja anankiray dia amin'ny CRGS ihany koa zany rehetrarehetra zany zany dia fotodrafitrasa andeha atao anatin'ny tanàna Tamatavy. Za mino sy manantena fa tsy ho ela zany projet rehetrarehetra zany. Io zany ny afatra amintsika vahoaka rehetrarehetra dia hoe aokitsika mba samy andrainy andraiky ny akoho satria raha hijeritsika hoe misy fotodrafitrasa atao raha tsy tena fa tsy ny lalana ohatra dia mety misy olona tsy maintsy akisaka amin'ireny lalana reny dia mba manentana antsika rehetrarehetra hoe mba anaja zany hoe ny tombontsoany daholo be hatrany jerentsika fa tsy ataontsika hoe anakana na projet ngezabe zay anatsarana ny tapitanàna ny Tamatavy.
eo amin'izay lafiny fanatanjahantena izay atranjy notanterahana omaly ny lalao famaranana fankalazana ny faharoapolo taona ny kianja gâteau etsy namontana Anosibe. Lasa ny ekipany STM namontana ny omby mifa natolotry ny mpikarakara tamin'izany fifananana izany. Norbert Rakotomalala. Ny ekipany STM namontana no nandropaka ny omby mifaty eo amin'ny lalao famaranana fiadina ny amboara fankalazana ny faharoapolo taona ny kianja gâteau eto namontana. Resiny STM manao akanjo volomboasary tamin'ny saray ny ohatra ny FC Marture manao manga mbola tokana tafiditry ny STM teo amin'ny fidirana voalohany no nandromba ny omby mifa. Isany mijery akaiky no avy ny tanora eny amin'ny faritra Anosibe sy ny manodidina. Andriamatora Fidy Manana Désiré Flou National ny tanora miandrandra ny hoavy TMH. Tsika moa fa fikambanana TMH Karitra dia mahazatra anay indrindra amin'ny fikambanana izay misehatra amin'ny art sosialy dia mahafaly anay raha misy miresaka ny boaty anay dia manapany tanora miresaka fanatanjahantena molabola tanora olombana dia tsy maintsy ezahana ny manampy azy indrindra ety amin'ny fitolo ambany tanàna ohatrao ety amin'ny fitolo ambany tanàna tolo ny toirany tanketra rehefa miangakiny olona tonga mahita natao hoe motivety ambany aty izy dia lasa misehatra amin'ny kokoa. Tratra ny tanjona hoe ny mpikarakara tao anatin'ity taom-pankalazana ny kianja gâteau eto namontana ity. Tambitsy lotoko fa tratra zany ny tanjona satria zao olona mijery ny famaranana zao zany dia tena hita hoe tena navitrika ny olona ary tafita mihitsy ny afatra ny amin'ilay tanjona amin'ny indrindra ny tanora ary eto ankily eto moa zany ny folohan'ny fikambanana TMH nasionaly Fidy Manana Désiré miantsoroka tokoa amin'ny indrindra ny fanatanjahantena tahaka an'izao dia voame zany manatratra n'ilay tanjona zay tena ilailay mihitsy izy ao anatin'ny fikarakarana ohatran'izao ka disorana manokana izy ny amin'ny fahatongavany ety amin'ity toerana ety satria mahafaly anay mihitsy izay zavatra izay satria ataona maro zany naniry zay ny zavatra ohatran'izao ka tratra ny tanjona zany androany tompoko. Nampanantena ny mpikarakara fa hisokatra sady ny fifananana manaraka eto amin'ity kianja gâteau eto namontana ity koa miantso sady ireo tanora maro ao anatin'ny boriboritany faefatra izy ireo andray anjara amin'izany. Eo amin'ny lafiny kolotsaina sy ny zavakanto kosa indray mila atsaraina ny sehatry ny sarimihetsika malagasy mba ahafahany malagasy mankafy izany ary ahafahana ihany koa miady amin'ny fironkatry ny tsy ara-dalàna eo amin'ity sehatra ity. Tadibavao Jemima Radaniel. Sehatra iray mbola azo lazaina fa malalaka sy azo trandrahana ny sehatry ny sarimihetsika. Mila atao matianina nefa ny fikirakirana izany ahafahana manatsara ny sehatra. Andaniana vola maro ny fanodinana izany indrindra fa ny fanaovana azy amin'ny sehatra matianina kokoa. Mampiavaka azy amin'ny orinasa rehetra zany dia le izy le hoe manakaikaiky ny marina, manakaikaiky ny somary misy soka kely zany tena mampiavaka anazy. Le fasahiana zany tena toko hoe mampiavaka azy dia ao amin'ny lafiny ara-tantara konkoa niezaka mihitsy namoaka sy tena niainga am-panahy mihitsy navoaka fa tsy hoe sorasoratana hoe tantara tarity dia nalaina anakariva za mihitsy manoratra ny tantara io dia mivoaka tsara araka le tiako androvana azy le izy dia izy zany mampiavaka le izy za sady mpanoratra no za ihany kokoa no miantso miaramiasa miaraka amiko fotsiny hoe ahafahako manatanteraka le izy dia zay ny tombony be ary zay ny tena mampiavaka azy dia zay ny tena mampivoaka anazy araka le hoe manakaikaiky ny réalité. Eo an'le fivoahan'ny film zany zao tsy maintsy atao anaty salle aloha izy alefa amin'ny salle ao arinan'io zay vao alefantsika hoe voaka CD amin'izay ngamba izy fa efa tsy ho ela izy ka efa tsy ho ela efa tena efa akaiky. Ny toerana naovana an'le fandonana zany manerana nosy tena niezaka mihitsy zany zay ampahafantatra ny eto Madagasikara le manatodi-dohan'ny gasy mihitsy zany zao no ataonay zao amin'ity andiany voalohany ity satria le gasy efa mekivy ro film gasy mandeha dia efa le lasatra la miala dia apetrakitsika amin'izay manomboka eto hoe kay misy say film gasy tsara kay tsika kay mitovy amin'ny any avelany ihany fa ametrakitsika dia zay ny teneniko hoe hiezaka zany zay andefa an'le izy araka eto Madagasikara zany ezahanay tetezina ka hatrany ampanivohatra rehetrarehetra hoe ezahanay ahita an'le film daholo dia tsy maintsy alefa amin'izay le izy. Miezaka mampiaina ny horonan-tsary sy ny tantara raketiny ao anatin'ny horonan-tsary mba hifanaraka amin'ny zava-misy marina ihany koa ireo mpanoratra. Le izy efa nisoratan'le sitraka ny tantara dia rehefa nisoratan'le tantara dia nameny anay zany dia rehefa tena nidinihana tokoa izy tena zavatra manakaiky ny marina
de hoe andao tsy ataoko totoa ary tsy atao 3D tsy atao 4D fa io tena hoe zao ny anaovana azy de rehefa nyteneny sitraka hoe misy mahavitany ohatran'izao ve araka ny tantarany soratanareo de ozy hoe mety io ary misy mahavita de tena manakaiky ny tena izy mihitsy kosa aloha izy hatramin'izao betsaka ihany ny film nysoratako sy ny réaliseko fa ty kosa nama tsy hoe mananona fa tsy haiko aloha de zara fa niteny tamin'ny le réalisateur tena ny fitatra manaja hoe orangatia so de ny aorinany tsy misy ty ohatrany hoe tsy ho vita tsony zany ny saoty an'ity voalohany ity de ozy izy hoe misy création foany eo fa aza matahotra satria tena hitako mihitsy zany hoe tena enjana ny ty film ty zany mila tsarainina hatrany araka izany ny tontolo ny sary mihetsika ary tokony enjehana hatrany ihany koa ireo manao osika ade izay ihany koa no netiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy